Ni maraina teo dia niona tamin'ny mpampahalala vaovao nanorotsorotra ireo zavapita sy ny asa miandry ny ministera ny vatra sy ny fanjifana amin'ny titona timemefolo soro arivo ity ny ministra Narson Rafitomanana ny andindininy avy hatrany ary fotoana iray izay nafahana nanao jery totika ny taona efatra ambin'ny folo soro arivo ny fionan'ny tompona andraikitra avy eo anivon'ny ministera ny vatra sy ny fanjifana tamin'ny mpampahalala vaovao ny maraina teo teny Ambohidahy Niaiky ny ministra fa nisy any ny lesoka teo amin'ny fanatanterahana ny adidi aman'andraikitra na dia izany aza dia misy any ny fahafaham-po tamin'ny asa vita ireo tao rehetrarehetra tsy mety ho afa-po tsy maintsy misy foana ny lesoka ary tsy maintsy manaiky an'izay lesoka izay a mba hahafahana mievolue foana misy ary misy ihany koa nefa ny azoazaina hoe afa-po ihany satria betsaka ny zavatra natao tanatin'iny fito volana valo volana iny tena zany hoe mbola betsaka tokony atao fa zavatra efa natao kosa nefa dia natao tena tsara mihitsy natao amin'ny fohary natao zay nanatanterahana azy anatsarana ny zavatra mikasika ny fomba fifehezana ny entana dia notsindrin'ny ministra fa tokony amokatra amin'ny lalam-piariana maro isika eto madagasikara tokony amokatra isika eto madagasikara famokarana la production madagasikara ireo entana zay mirazaiko ireo amin'ny filera maromaro ireo mety ny girofle hoiagnamany mety hoe hoe tsoanantsika eto madagasikara fa l'exportation tokony amokatra tsika na resaka produit de première nécessité zany maromaro e rahantsika miasa amin'ny ino misy teo biaromovinantoka ohatra ny filera ny sucre amin'ny onudi dia manampy atsika amino manao an'ireny usine petite usine usine sucrière mini sucrière reny ahafahantsika zany ma stabilise ny fiakarany vidinentanyireny maromaro ia reny tokony ho andehanantsika aingana kokoa ary maro mpiaromovinantoka ny ttf miara-miasa amintsika momanzany anisan'ny laharam-pahamehan'ny ministera ny varotra sy ny fanjifahana ny ady atao amin'ny entana lanidaty nandritry ny enimbolana farany teo raha ny fantatra dia nahatratra dimampolo sy roanjato taonina eo ireo entana lanidaty izay nidorana dia manao andro solennel aminareo anareo mona gazety amin'ireo vahoaka mihano antsika hoe miady mafy ary anisan'ny laharam-pahamehana anay ata ministera ny commerce amin'ny consommation hoe ahoana ny fomba iarahantsika miasa ahafahantsika miady amin'io produit périmé io zay aministère ny commerce sy consommation hoe dia tsy anome tsy te anome produit périmé ho an'ny vahoaka malagasy zay no mahatonga anay misy manao blague ary nareo journaliste hoe indreny ministre mpano mandoroeta marina zany tena mandoroetany zay ary ataoko intransigent zay amin'io entana lanidaty tsy azo amena vahoaka intsony tsy ahevina trano moa fa misy ny laharana maitso azo ny mpanjifa atsoana maimaim-poana efatra amby roapolo ora amin'ny efatra amby roapolo ora dia ny 034 30 812 34 mikasika ny fiverenan'ny agoa kosa indray dia fantatra fa orinasa afaka bafito no efa nahafeny fepetra na eligible amin'izao ary mbola eo am-piandrasana izany kosa ny orinasa dimy na enina eo